ara-tsosialy kosa tafiditra indrindra ao anatin'ny fankalazana ny andron'ny zon'olombelona dia misy ny valandresaka izay tanterahana rahampitsohotolakandro etsy amin'ny Carlton ka anisany mandray anjara ao anatin'izany moa ny Institut d'études politiques de Madagascar. Zany dia anisan'ny hoe fiatombohan'ilay fankalazana ny tsingerena amin'ny taonany nanoratana ny droit de l'homme ny zon'olombelona eo anivon'ny firenena mikambana na ny Nations Unies zany. Nisy famelabelarana izay ho atao zany rahampitso ary anisan'ny mandray anjara amin'izany ny IEP Madagascar. Ny tena tian'ny IEP Madagascar vohitra dia hoe ilay zon'olombelona io dia misy manokana indrindra fa ao amin'ny article 19, 20, 21 amin'ny zon'olombelona milaza an'ilay hoe ataontsika hoe droit civique zany ny zoan'ny maha-olom-pirenena. Amin'izany zoan'ny maha-olom-pirenena zany dia mazava ho azy fa ao ilay zo hifidy. Zay zany anisany. Ao ny zo ampiseho ny heviny amin'ny kalalahana. Ka rehefa reo anankiroa ny atambatra dia midika zany fa fotoanan'izao izay hanabeazana ny olom-pirenena rehetra. Tsy ireo mpianatra eto amin'ny IEP Madagascar ihany fa ny olom-pirenena rehetra mba hitaky ary hihetsika amin'izany zo ananana zany. Zo hifidy ho ihany teo anisan'izany ary zo hiteny ny opinion-ny raha ohatra amin'ny teny vahiny ny tenenantsika azy. Mety ho voagetsagetsa ve ny zo an'ny malagasy amin'izao fotoana izao fantatra aloha fa dia ao anatin'ny fahasahiranana isika. Mety anisan'ny manampy ny tsy ahazoantsika ny zo ny fahantrana kanefa tsy tokony sakana fa na mahantra aza dia misy zo azo takiana ary misy zo tokony ampiarina.